Nahitana alatra sy hosoka avokoa ny 50% ny fitsiriana natao anatin'ny herinandro araka ny fanambarana avy amin'ny jirama. Matiantoka 50% noho izany ity orinasa ity ary mitotongana 50% ny kalitaon'ny famatsiana ny mpanjifa. Rehefa natao ny kajy dia eo amin'ny 100 miliara ariary isataona eo ny fantiantoka ao amin'ny orinasa jirama noho ny alatra jiro. Manoloana izany dia hoentitra ny orinasa amin'ireo izay tratra mangalatra na manao hosoka amin'ny fampiasana herinaratra. Ho ampiakarina eny anivon'ny fitsarana avokoa ny raharaha mikasika izany. Anisy ihany koa ny antsoavy sy ny fanentanana ireo mpanjifa ny jirama rehetra mba hiantso ny laharana maintso 547 na andefa hafatra miafina amin'ny pejy Facebookon'ny jirama ofisialy na manantona ny maso vohijirama akaiky azy raha mahita tranga fampiasana herinaratra tsy ara-dalàna.